Bifaliana indray tonga lasongovavy no itsidiana iny tokatranonao tonga soa indray to anatin'ny fampalalam-baovao eto amin'ny MBS amin'ity alina ity manantitra ny araba ho antsika rehetra ary manasanao hanaraka ny vaovao antsika hatramin'ny farany. Vaovao avy eo anivo ny komina Antananarivo renivohitra avy hatrany no isantarantsika ny fiarahana amin'izao alina izao namolavolapaikady amahana faran'izay aingana ny fitohanan'ny fifamoivozana ny avy eo anivo ny komina Antananarivo renivohitra. Voakasika izany ny lalana Amboida Ankorondrano ary Antanimena iny. Ireo toerana ireo izay fantatra fa tena ahitana ny fitohanan'ny fifamoivozana lava renjy indrindra moa fa amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Germain Nomenjanahary sy Manoro Andriamalala no mitondra ny andinindin'izay. Mitohy ny fikaroana vaaolana ataon'ny commune urbaine Antananarivo amin'ny famahana ny olana'ny fitohanan'ny fiara. Ataoriany ny fivoriana izay niarahana tamin'ireo sampandraharaha izay voakasika izany dia niroso avy hatrany tamin'ny fanatanterahana ny fehikevitra tapaka ny kommune Antananarivo renivohitra. Isany natao vaindohan-draharaha ny etsy Amboida sy ny eny Ankorondrano ary ny eny Antanimena iny. Ireto toerana ireto izay fantatra fa isany tena misy fitohanana lava reny indrindra. Nambaran'ny avy eo anivo ny DTMU fa misy ny fiaraha-miasa eo amin'ny polisy mpifamoivoizana amin'izany fandaminana vaovao izany. Tanjona ny anafoana ny fitohanana lava reny izay isany mampikaikaika ny maro indrindra fa amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ao anatin'le fanovana circulation zany a, anisan'ny teboka anankiray zany a izay hitantsika fa mampisy ny fitohanana de na izy anatina fionana intersection na izy anatina rond-point rond-point ny Antanimena ohatra fa ny anankiroa izay tena ovahan'ny kommune voalohany zany a dia ny etsy andohana Analakely mivoaka tunelana Amboida sy ny rond-point eo Antanimena satria fantatritsika fa any Antanimena sy ny lalana Ankorondrano amin'ny hydrocarbure iny no mitohana vetivety kely dia tonga eto Analakely le fitohanana fa io a tsy voavaha amin'ny resaka hoe resaka polisy fotsiny ihany a na hoe fandaminana amin'ny akapobeany fa tsy maintsy misy a fanovana amin'ny tena fampiasana lalana amin'ireo faritra ireo. Fa ataoriany ny fandaminana sy ny famerenana amin'ny laony ny tanàna Antananarivo izany hoe ny fametrahana ny trottoara ho an'ny mpandeha tongotra, ny arabe ho an'ny fiara ary ny tsena ho an'ny mpivarotra dia milamina tanteraka ny fifamoivozana teny amin'ny faritra izay efa nanatanterahana izany androany toy ny hita tetsy Analakely satria malalaka tanteraka ny arabe ahafahan'ireo fiara mifamehivezy. Raha ny fantatra moa dia itoy amin'ny faritra maro eto andrenivohitra izao etsika ataon'ny commune urbaine Antananarivo izao. Iverena antsika ihany izay vaovao avy eo anivo ny kommune Antananarivo renivohitra izay rehefa avy eo fa ivadika eo amin'ny vaovaon'ny tsy fandriam-pahalemana kosa isika nanao tatitra mikasika ny vokatra azo nandritra ny volana desambra sy ny volana janoary. Ny avy eo anivo ny polisy pirenena olona misa enina mpanao fanafihana amin'ny tambasy no tratra nandritra izany. Tratra niaraka tamin'ireo jiolahy ihany koa ny basy efatra sy ny parapensa ary antsy lehibe iray. Jessica Miray sy Manoro Andriamalala. Nanao tatitra mahakasika ny vokatry ny fanadihadiana sy ny fikaroany indray ny avy eo anivo ny polisy pirenena. Araka izany dia olona enina mpanao fanafihana amin'ny tambasy eto Antananarivo no voasambotra izy ireo. Basy poleta telo ihany koa no tratra tamin'izany ka basy vita gasy ny roa ary basim-borona ny iray izay efa navaozina. Tratra ihany koa ny bara-pansa anankiroa ny antsy be iray miaraka tamin'ireto jiolahy ireto hatrany. Kanisy ny fiaraha-miasa matotra teo amin'ny spécialisé eny amin'ny direction FIPA izay isen'ny FIPA sy ny unité spécialisé ary zay hita ty amin'ny gardenera tamin'ny sikaka dia nisy fisamborana olona jiolahy enina izay a nanao ny fanafihana miisa ho dimy teto Antananarivo renivohitra nanitra ny volana desambra sy ny volana janvier zao. Zay ahitantsika ndreto basy a poleta anankiefatra sy fusil de chasse tia ny tany amin'zareo miaraka amin'ny bara-pinsy a siansy davalela zay oentin'zareo manao ny fanafihana. Zany hoe be dia be zany fanafihana ataony fa reo moa zany mbola nazahoanay profo a sy lazana fa reo olona eninareo a nanafika ary efa voamarina tamin'ny fijerena taona izy amin'ny fanombelany jiro ireo tokoa nanafika tany aminay. Tsara ny manamarika fa tompona andraikitra tamin'ny fanafihana teny Ankorondrano izay nahaverezana vola mitentina 100,000 ariary ny volana desambra 2020 sy fanafihana teny Masay nahaverezana 50,000 ariary tamin'ny volana janoary teo ary fanafihana teny Ankadifotsy no nahazoana porofo maro potitra nataony ireto jiolahy ireto.
natolotra ny fitsaranandro any moa ireto jiola tratra ireto. Lavim-bavao hafa kosa indray sy mbola manjaka ny fanondranana olona eto amintsika raha ny fanadihadiana nataon'ny polisy eo anivon'ny SOS dia efa tao anatin'ny roa taona no nikaroka ireo atidonin-kotrika mpanao ity sy raharaha ity izy ireo ka omaly no tratehaky ny polisy tany Moramanga ny olona misy sadimy sy tomponantoka tamin'izao resaka fanondranana olona mankany ivelany izao. Raha ny fantatra ihany koa dia 20 tapitrisa ariary no ivarotana ny olona iray izay aondrana mankany ivelany. Niakatra fampanaovana omaly ireo olona misy sadimy voatonotonona tamin'ny resaka mamofady fanondranana olona nitsokosoko any ivelany any Chine. Nahitana vehivavy malagasy misa telo raha toka teratany sinoa ny rola ambony. Ny tovovavy malagasy moa no tena lasibatra izay fanondranana izay. Izy ireo izay namidy 80 tapitrisa ariary ny iray. Tamin'ny fikaroana nataon'ny polisy no nahafantarana fa tany amin'ny distrika ny Moramanga tamin'ny kaominina ambanivohitra Amboibary no nahatratrarana ny olona misavalo nahitana ireo vororoy. Ny telo tamin'izany moa dia ireo vehivavy no kasaina aondrana raha toa ka tomponantoka tamin'ny fanondranana ny telo ambony. Ny farany kosa teratany sinoa roalahy. Fantatry nandritra ny fanadihadiana nataon'ny polisy hatrany fa tamin'ny alalana ny fisoratam-panambadiana ihany koa no nanamorana ireo teratany sinoa ny fanondranana ireo vehivavy malagasy ireo. Marina fa tratehaky ny polisy ambodiomby tamin'ny fotoana ny fisoratam-panambadiana io ny sinoa roalahy ny soram-panambadiana tamin'ireo vehivavy aondrana tao an-toerana. Midika izany fa mbola tsy fongana ny trafikana olona eto Madagasikara na dia efa nisy aza ny lalàna nipetraka teo aloha nanafanana ny fandefasan'ny olona indrindra ireo vehivavy malagasy nandeha mila ravinahitra any ivelany. Fampiatoana ny fandefasan'ny olona any ivelany ho fisoroana ny endrika fanararaotana ataon'ny olona sasany toy izao zava-mitranga izao. Satria zary lasa ataon'ireo mpanondrana lalana anamoranina ny fanondranana olona antsokosoko izany. Amin'ny alalan'ny fandefasana ireo vehivavy malagasy hitady asa any ivelany mantsy no anararaotan'ireo olon-dratsy anaovan'ny asa ratsiny. Iverenantsika ny vaovao avy eo anivon'ny kaominina Antananarivo renivohitra. Nidina hifotony teny amin'ny tsenany izay maikany teo anivon'ny kaominina Antananarivo renivohitra io maraina io fananaramaso nijery ny fahadiovana sy ny kalitaon'ny sakafo izy ireo. Etsika efa fanao isaky ny telo volana izy ity ary ankoatra ny fitsirena dia misy ihany koa ny famendrahana ranom-panafody amonoana ireo otrikaretina sy ny bibikely. Nory fitiavana mitatitra an'izay. Anisan'ny mahasarim-piaro sy zava-dehibe ho an'ny mpitantana ny kaominina Antananarivo renivohitra ny fahasalaman'ny mponina ary miezaka hatrany izy ireo amin'ny fanaraha-maso akaiky ny fahadiovana sy ny kalitaon'ny sakafo eny anivon'ireo toeram-pivarotana hani-masaka. Noho izay indrindra dia nidina tanteraka ny tsena fivarotana hani-masaka izay maika ny tontolo andro ny alakamisy 7/18/2020 noho ny fanadiovana goavana izay niarahan'ireo ratsamangaika avy anivon'ny kaominina Antananarivo renivohitra toy ny mpanadio avy anivon'ny boriboritany voalohany ny sampana mpamonjy voina ny BMH ny solotenany mpivarotra ao amin'izay maika ny mpitantana ny tsena. Marina fa isaky ny telo volana no fanaovan'izy ireo ny fanadiovana goavana toy izao. Ankoatra ny fanadiovana izay efa ataon'ireo mpivarotra isan'andro. Ankoatra izay dia misy ihany koa ny fandrarahana ranom-panafody mamono ny otrikaretina sy ny bibikely izay ataon'ny BMH. Ity asa ity moa zany zao androany dia nataon'ny fanadiovana tato amin'izay maika. Fanadiovana rehetra tsisy mivalotra mihitsy zany aloha androany mivalotra araka ny fanarahana niaraka tamin'ny mpivarotra tato amin'izay maika moa zany. Dia izy io zany a fanadiovana fanao isam-bolana ihany raha ny amin-tsena zany. Tonga teny an-toerana ihany koa ny ministeran'ny fahasalamana mba anara-maso akaiky ny fahadiovana sy ny kalitaon'ny sakafo.
Araka ny ambarany tompona andraikitry ny tsena dia atao matetika ny fanadiovana toy izao mba ho fitsinjovana sy ho fanomezana fahafaham-po ireo mpanjifa ary nanamafy hatrany ity farany fa azo antoka tanteraka ny sakafo eny amin'ity toerana iray ity. Fa izy ity izany dia misy koa ny isa telo volana izay hikatona ny tsena mihitsy izay hitanareo ohatra izao moa satria dia misy ny antony manokana hoe toerana tsy voafafan'ny mpivarotra mihitsy fa ilana ny pompe ilana ny tompona andraikitra isatsokajiny pompe masy sy ny commune sy ny sisy dia miara-miasa daholo zany zay rehetra izay zay araka izao hitantsika izao. Ny anio moa izany dia efa sady fanomanana ny valomarsa rahateo satria dia rahapitso valomarsa dia mba mamantana tanàna madio ny olona. Manaraka izany koa dia efa nisy ny ezaka natao teto mahakasika ny hoe fandraofana voalavo izay nendraketan-jareo avy amin'ny BMASy tamin'ny herinandro tamin'ny volana ambony izany dia efa nisy ny voalavo izay nisorona teto zao dia miezaka manao fanadiovana izay misy ny cura izay rahana amin'izareo amin'ny kommunea dia misy ihany koa moa ny apahany amin'ny tafo izay hoe misorona noho mivesatra noho ny apahany misy fahasimbana dia misy ny ezaka nataon'ny mpiara-mivarotra ho asiana labasy aloha atao vonjimaika izany io mandra-pahita izay vaolana maharitra raisin'ny kommune. Ankoatra ny fanadiovana dia nasiana labasitra vonjimaika ihany koa ny tafon'ity toeram-pivarotana ity mandra-pahita ny vaolana maharitra amin'ny fanamboarana ny tafo. Mbola hijanona eo amin'izay vaovao vionivo ny kommune Antananarivo renivohitra izay hatrany isika no avaozana 5700 ny biraopoko tany sy antaninandro ampandrana ary io maraina io no nanokanana izany ezahana ihany koa ny anitatra ny fanatsarana manerana ny fokotany sy 730 ambiny sy ao anatin'ny boriboritany fahatelo eo anivony kommune Antananarivo renivohitra. Fanadiadiana notokanana ny maraina teo ny biraon'ny fokotany antaninandro ampandrana izay no avaozina 5700 ny trano sy ny fitaovana tamin'izany ny biraom-pokotany ao ny boriboritany fahatelo izany. Nanatrika sy nanome voninahitra ny fotoana atao antoerana ny talenin'ny kabinetra ny kaomina Antananarivo renivohitra Aina Stelanony izay nisolotena ny ben'ny tanàna Lalaora Valomanana. Ny lefitry ny distrika sy ny delegen'ny boriboritany fahenina Ery Razafitsalama ary ny sefokotany ao antoerana sy ny sefokotany 330 manerana ny boriboritany. Angadina nanana siviana hitana ny asa fanamboarana izao dia fendra lambomanana zanaky ny boriboritany fahatelo avy ao amin'ny fondation Ralambomanana. Nanambara ity farany fa amin'ny mahazanaky ny tanàna azy dia mitondra ny anjara briky tamin'ny fanavaozana ny fokotany izy. Ny tanjona dia ny anatsarana ny kalitao omenan'ny mponina ao amin'ny fokotany. Hoezahina ho izy ny anitatra ny fanatsarana manerana ny fokotany 730 ambony ao amin'ny boriboritany fahatelo. Raha misy mba azo atao ihany dia aloha ny fokotany any amin'ny fotiny tahaka izao no entina ifanomezan-tanana mba ahafahan'ny ny olona rehetra migoka ny zavatra hoentina amin'ny fanatsarana fa tsy hoe hoajanona ho an'olotokana fotsiny. Fa io no mba kely vitanay dia ny rahanay tamin'ny fokotany moa izany izay no notokanantsika androany. Mbola misy 330 ny fokotany ao anatin'ny 5 taona aloha tsy maintsy misy vita ao anatin'izay 5 taona izay. Ny talenin'ny kabinetra ny kommune kosa izay nisolotena ny ben'ny tanàna dia nanambara mazava fa mananjara ny fokotany antaninandro ampandrana nahazo izao fotodrafitrasa izao. Anisan'ny sangany eto Antananarivo renivohitra ity fokotany ity ho izy ka ilaina ny fanajana ny fotodrafitrasa araka ny nampitainy ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana. Ny fondation Ralambomanana izay nahavita ny fanavaozana izao fotodrafitrasa izao dia ity anantananandro ampandrana ity Antananarivo ary mety ho ity sy ahavita zavatra eto Madagasikara koa ary zareo ho izy. Ny asa natao teto dia nanavao ny trano nasiana trano fidiovana sy fivoahana ary nanavao ihany koa ireo fitaovana rehetra tamin'ity biraom-pokotany ity.
izay ny kasikany vaovao iny fa ivadika pejy hafa isika manoloana ny fitakinana sy ny fidokonana nataon'ny mpianatra teny amin'ny politeknika Vodivorona nanomboka ny faran'ny volana febroary lasa teo dia efa niara-nahita fa nandritra ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ireo mpianatra dia nisy nosamborona nisy ihany koa ireo naratra mafy isan'izany ilay tovolahy mpianatra iray izay voan'ny bala fingotry ny mpitandro filaminana teo amin'ny masony sy naratra mafy tokoa izy tamin'ny fotoana io ary androany dia namoaka fanambarana tamin'ny tambazotra tserasera Facebook ny tenany fa tsy mahita intsony ny masony ilany araka ny fizahampahasalamana sy ny fitsaboana nataon'ny mpitsabo araoary ny fitantarany ny zava-nisy natonga azy sy nitondra takaitra toy izao zava-nisy te moa nanomboka tamin'iny alatsinainy iny dia nampalahelo tokoa nampalahelo satria efa matsiaro tena hoe atody miady mambato izahay mpianatra no iaran'ny zavatra tsirariny iaran'ny zavatra tena mampalahelo mpianatra efa any anaty fefy no efa norarafana sy tifirina bomba mandatsatra amin'ny maso sy tifirina tamin'ny bala fingotra tamin'izany moa dia betsaka ny naratra mafy tokoa anisan'izany tenako a izay nitondra takahitra mafy satria tsy mahita tsoa no masoko voaka izay efa nandalo fitsaboana ihany moa ny tena efa nandalo fandidiana fa araka ny dokotera dia tsy mahita tsoa ny masoko ankavanana sorinan'andriamanitra fa tsy ny aina ny nafoy a sorinan'andriamanitra fa mbola tafajoro tsara ohatr'izao a fa zava-nitranga teny aloha dia hoe nampalahelo sy tsirarony tokoa raha ho ana manokana aloha dia zavatra tsy moramora izao tsy mora ho amin'ny mpianatra tsy mora ho anizaniza moa izany ny hoe veromaso izany tsy mahita tsony maso anankiray dia eto koa dia manaitra ireo tompona andraikitra mba hijery akaiky ny zava-misy ary teny hijery a ary tena isy hetsika atao fa tsy hoe hetsika vonjitavanandro akory a mba tsy hiverenany mihoatra izao tsony eo amin'ny vaovao ny tsy fandriam-pahalemana no somary iverenantsika kely anisany mitana ny ankamaroany isain'ny mpanara-baovao ny mikasika ilay fanafihana teny andorany fotsy ny aliny faefatra ny volana martsa lasa teo izay voalaza fa ny mpitandro filaminana avy amin'ny polisy pirenena ny iray voasambotra tao anatin'izany mitondra fanazavana mikasika izay indrindra ny avy eo anivo ny unité spéciale d'intervention izay hiasany ilay voasambotra jessica miray sy manao Andriamalala no mitatitra ny andindinin'izay. Niteraka resabe teny anivon'ny fiarahamonina sy ny hainao manjery samihafa ny mikasika ilay olona voasambotra teny andoharany fotsy ny aliny faefatry ny volana martsa ifony dimy martsa teo izay voalaza fa mpitandro ny filaminana avy amin'ny polisy na ny uzi unité spéciale d'intervention. Toy izao kosa ny nambara ny avy eo anivo ny uzi mahakasika indraraha iny. Mikasika an'ilay polisy izay olona ambany fifesako a dia namoaka angambany misy media namoaka mikasika anazy fa nanao a fanafihana mitapiadiana tany amin'ny andoharany fotsy izy a ny alina ny 4-5 manjira tsy diso a eto a dia manamarina fa ny raha vavy ny asa iny polisy iny a tamin'ny komaraina ary efa ny raha vavy ny asa izy a dia naterina tômôbila teny andoharany fotsy a ary a tsy tonga an'ilay tômôbila mihitra amin'ny lalana Bevalala iny a dia nandeha tongotra izy a ny azon'ny fodiny araka nitatitra azy koa rehefa nandeha tongotra izy tamin'iny lalana zay iny a dia nifaliana tamina fiara misy jiro be a mitaratra satria ambo sasany amin'ny telo latsaka eo le fotoana zay nandehanany tongotra dia naka abrizy nankisaka kely a
satria tsy fantany na olon-dratsy ilay fiara. Rehefa hita an'ilay fiara, fa fiara ny avy eo amin'ny gendarmerie, dia tonga dia nanatony izy a, ary ny se présenté tamin'ireo a gendarmerie, tena ny anarany a, ny gradiny a, ny corps misy azy a, ary a détaché a any amin'ny tompona andraikitra ambony a, tompona polisy pirenena. Tonga dia ny entin'ny gendarmerie izy a, nakany amin'ny brigadin'ny zareo a, ary a natao faradidiana tany. Ny zavatra tiako mariana dia na izahery ny eo amin'ny teron'ny gendarmerie dia mety hiagira ohatr'izay, fa ny famoahana information mialohany famaranana ny enquête a aminay dia tsy mety zany, satria mbola manana ny tsinoe présomption d'innocence ny olona ray a, nefa raha ny fahitanay any amin'ny gazety sasatsasany sy ny ainao anjery sasatsasany dia efa tena milaza fa nanao fanafiana mitabiadiana io olona zay mba fifehezanay io. Ka izaho dia manamarina tamin'ny roa maraina izy a no niala tamin'ny toeram-piasany a, nitakamiarina izy nitranga dia tamin'ny raika ambin'ny folo sasany. Asa toy ity ilay tratra niaraka tamin'ireo jiolahy nanao fanafiana teny Andoharanofotsy, izay fantatra araka ny fanadihadiana natao hatrany fa tsy misy manana afa-tsy ny polisy pirenena. Toy izao kosa nefa no navaliny avy eo anivon'ny polisy mahakasika izay basy izay. Elementoko izay eo amin'ny unité spéciale d'intervention io a dia tsy misy akoatra ny PATT na pistolet automatique. Ny basy zay voalaza zay mbola tsy hita fa avy niona tamin'ny responsable gendarmerie moa ny tenako a dia PMUJ tsy mbola hitako io ary tsy avy amin'ny unité zay misy anahy ampiasain'ny force rehetra. Raha nanontaniana mahakasika ity raharaha ity kosa ny avy eo anivon'ny zandary dia tsy nilaza na inona na inona izy ireo, fa nilaza ihany kosa fa tsy mbola afaka manome fanazavana. Andrasana hatrany araka izany ny mety hotohiny ity raharaha ity. Tapitra hatreo indray ery ny fampahalalam-baovao antsika androany, fankasitrahana feno no atolotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany sy mamy fotoananao ny sampana fampahalalam-baovao ho amin'ny rampitso indray sy mirary alina mahafinaritra ao antsika rehetra.